Wamnareo rehetra ny riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana. Avy amin'ny Andriamanitra iray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. EKEO fa Andriamanitra no mpanao anao. EKEO fa Andriamanitra no mpanao anao. Izany indray riavana malala no misongadina mofinainantsika anio. Ao amin'ny bokin'ny Salamo fa 50 ny andininy voalohany. Hatramin'ny faraikambin'ny folo farany. Andeha hovakitsika ny teny amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: Avia, aoka isika hiobo ho an'i Jehovah, aoka isika hanao feo fifaliana ho an'ny vatolampy famonjenantsika, aoka akeo anatrehany amin'ny fiderana isika, aoka hanao feo fifaliana ho azy amin'ny fihirana isika. Fa Andriamanitra lehibe Jehovah, ary mpanjaka lehibe ambonin'ny Andriamanitra rehetra izy. Eo an-tanany ny fitoerana lalina amin'ny tany, ary azy ny tendrombohitra avo, azy ny ranomasina, fa izy no nanao azy, ary ny tany maina dia noforonin'ny tanany. Avia, ka aoka hiondrika sy akohoka isika, aoka isika andohalika eo anatrehan'ny mpanao eo anatrehan'i Jehovah mpanao antsika, fa izy no andriamanitsika ary olona fiandriny sy ondritandriamana isika. Engane ka hoenonareo anio ny feony manao hoe: aza manamafy ny fonareo tahaka ny tao Meriba sy tahaka ny tamin'ny andro tao Masa fony tany anefitra, izay nakany razanareo fanahy ahy sy ny zahany toetrana dia efa hitany aza ny asako. 40 taona no namono aminaina ahy tamin'izany taranaka izany, ka hoy izao: aza maneasi amin'ny olona maneasi amin'ny fony izy ka tsy malala ny lalako. Ka dia nianina tamin'ny fahatezerako aho hoe: tsy hiditra amin'ny fitsarako mihitsy izy. Ray masino manamasina anay amin'ny fahamarinana. Ny teninao no fahamarinana. Amen. EKEO fa Andriamanitra no mpanao anao. Izany no hevi-dehibe raisintsika eto amin'ity Salamo ity riavako malala. Salamo toa misy endrika mifangarika ihany rehefa jerentsika andaniny. Toa Salamo fiobiana, fifaliana, fiderana eo am-panomboana. Kanefa toa mivadika endrika fandrahonana izany sy fampitandremana any am-parany. Ny zavatra lehibe tian'ny bokin'ny Salamo asongadina riavana malala dia te haneho amintsika fa Jehovah Andriamanitra no mpanao antsika. Izy no lehibe ary tsy misy tahaka azy. Mipetraka eo amin'ny toerany mahampanjaka mihitsy izy amin'izany. Eny, izy no mifehy ny ambony sy ny ambany, ny lalina sy ny marivo, ny tendrombohitra sy ny ranomasina, ny tany sy izay noforony, ary indrindra isika zanak'olombelona. Raha ny voary hafa rehetra dia mandray ny fikarakaran'izy Andriamanitra mpahary, dia ambara eto ny zanak'olombelona mihoatra lavitra noho ny fikarakarana ireny. Ambara eto fa ondry fiandriny sy ondry tandremany isika, ka dia anjaran'izy Andriamanitra no mandray an-tanana, mikarakara, mamelona, miambina, miaro, miandry azy ireny. Izay iantsony ny mpanao Salamo manokana atsika riavako eto amin'ity Salamo ity, satria izy Andriamanitra mihitsy no mpanao atsika, dia antsoina kosa isika hidera
same vonahitra azy Andriamanitra izany hitantsika eo amin'ny andininy voalohany sy ny faharoa, hiomby, hifaly, hidera, anao feo fifaliana eo anatrehan'izy Andriamanitra. Antsoina isika hanompo sy hiondrika eo anatrehany. Arak'izay hita eo amin'ny andininy fahenina manao hoe avia. Aoka hiondrika sy ankohoka isika. Antso ampahatsiaro antsika ny asa tanan'izy Andriamanitra. Fa tsy sanatrian'izany anana fo manadino. Tahak'izay efa nisy tany anefitra fa izay raha toka nentin'Andriamanitra tamin'ny fanafahana mahagaga teo an-tanàn'ny farao sy ny egiptianina ny zanak'Israely. Dia vetivety foana, vetivety monja dia tonga nanadino ka fatrapo menomenona ary nandritra ny fotoana rehetra izay nivezivezena tao anefitra dia tsy nanao afa-tsy ny monimonina tamin'Andriamanitra ireto vahoaka afaka ireto vokany. Dia ho Andriamanitra taminy hoe tsy hiditra amin'ny fitsarako mihitsy ianao. Niatra taminy ny fahatezeran'Andriamanitra satria fatra-panadino ny famonjen'Andriamanitra loatra izy. Ianao kosa ary avako malala amin'ity androandroany ity, ho tsaroanao mandrakariva ny asa lehibe nataon'Andriamanitra taminao, ny amina nomezan'ny tombon'andro-pahavelomana, ny nahatoy izao anao, ny namonjena anao tao anatin'ny fotaka mandrevo ny fahotana sy ny aizana mangitsokitsoky ny fahafatesana, dia mendrika hiderana sy hanomponao an'Andriamanitra any. Vao omaly isika no nandinika fa nisy olona maro nanao zinona ny asa mahagaga nataon'ny Tompo. Dia nitenenan'ny Tompo hoe lozanao, ry Korazina, lozanao, ry Betsaida, lozanao ry Kapernaumy. Fa androany kosa ianao hahatsiaro fa efa nanao zavatra lehibe taminao ny Tompo ka ho tsapanao fa Andriamanitra no mpanao anao. Firifiry tokoa moa isika ry havako no tonga mpanadino an'Andriamanitra rehefa misy mahatery atsika, rehefa misy ilantsika dia midododo, mivavaka, mandoalika, mangataka amin'Andriamanitra izay rehetra ilaintsika, ny fanirintsika, ny fikasantsika rehetra sy izay rehetra mahatery atsika eo anatrehan'Andriamanitra. Fa rehefa miadana isika, rehefa voatahy isika, rehefa valian'Andriamanitra ka henoan'Andriamanitra ny vavakitsika ka omen'izay angatahantsika isika, dia indraindray tonga mpanometsiny an'Andriamanitra, tonga manadino an'Andriamanitra ary misy fotoana aza manao zinona an'Andriamanitra ka manao an'Andriamanitra ho tsy misy mihitsy. Dia izany indrindra no antony izao tenin'Andriamanitra ho antsoina manokana isika, antsoina isika hahatsiaro fa lay Andriamanitra izay nanao antsika hatramin'ny voalohany dia Andriamanitra mikarakara, mandray an-tanana izay noariny ary miantoka ny ho avintsika rehetra. Dia ho an'Andriamanitra irery an'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Tompo Andriamanitra tsotoa, misaotra sy mideranao izahay. Lay Andriamanitra mpamorona sy mpanao anay, nanao izao rehetra izao tamin'ny fahendrena ary efa nanao sy nikarakara anay ihany koa. Mikarakara izay noarinao ianao fa tsy mijery maso fotsiny, dia hitanay, tsapanay, fantatray ny ataonao rehetra eo amin'ny fiainanay. Ankehitriny ary Tompo, dia mametraka ny hoavinay rehetra eo ambany fahasoavanao. Raha manomana ny fonay sy ny fanahinay ho amin'ny fanompoana masina izahay noho ny amin'ny andro voalohany amin'ny herinandro, dia tahio ireo tompona andraikim-piangonana rehetra amin'ny fanomanana sy fikarakarana izany. Dia apetraka isy ataonay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ny finoanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amena.